Salamantsika jiaby tonga soa eto amin'ny chaîne YouTube, TikTok, Gasy kamanja azadino miabonné, j'aime, commentaire, like, subscribe, YouTube. Atsika androany resaka momba ny spectacle na fampisehoana nataony Rijade tao amin'ny Pandora Tamatave. Zavatra niseho nefa dia entre Rijade sy ireo mpijery. Totovy amin'ny ka ohatran'izay koa zavatra s'est passé tamin'ny spectacle na fampisehoana nataony Cardi B tamin'ny miaraka tamin'ireo mpijery. Zavatra niseho nefa tao Pandora dia nisy ramatoa na viavy anankiray izay nisavasava zany jery nanintona ny zipon'ny Rijade, tsy hay hoe ahoana, tsy hay hoe hitady inona fa hijery zavatra entin'ny Rijade. Tamin'izany Rijade, soiany Rijade fa nanana réflexe ka juste nihemitra izy nan réflexe de nandeha nihemitra izy de juste natosiny kely fotsiny le olona, natosiny amin'inona fa natosiny ny lambany de nihemitra izy, nanana réflexe i Rijade tamin'izany fotoana zany fa tsy nitezitra koa Rijade fa mbola nanome ary tsy nijano mihitsy le spectacle ny fampisehoana fa nitohy avy hatrany le fampisehoana satria nanana réflexe Rijade, tsy nitezitra Rijade fa somary nastomony le sipony de hitanareo io fa lasa hitanareo lasa mandeha amin'ny resaka social media izy. Fa ty ka anankiray ty kosa de samihafa izay zavatra niseho tamin'ny spectacle any Cardi B. Cardi B tamin'izany tsy nanana réflexe fa tonga de tezitra izy, mahatezitra ataon'ireo mpijery, mahatezitra satria tamin'izany io hitantsika io dia mitondra vera misy zava-pisotro ny mpijery de natsipiny tamin'ny Cardi B, lena Cardi B ary tena vo de avy eo natsipiny Cardi B, natsorana amin'ny Cardi B anazy le micro, so ihany fa nisy sécurité teo de naka anazy mety voangamba le mpijery io. Tamin'izany tokony hanaja ny mpijery, tokony hanaja ireo artista na ireo mpihira na ireo mpisehatra amizay mba milamina ny spectacle, mba milamina fampisehoana. Tamin'ity indray mitoraka ity dia tsy nanana réflexe i Cardi B, nijano tanteraky ny fampisehoana. Hitantsika zao io nijanona tanteraka satria tezitra mafy i Cardi B. Ka izay ihany koa atsika Gasy, atsika rehefa mijery tokony hanaja ireo artista izay manome ambiance ho atsika tokony hijery na handihy amin'ny place misy atsika, tsy tokony hanelingelina ireo manome fahafaham-po, ireo manome fankafizana ho atsika. Tamin'izany soiany fa Rijade nanana réflexe, tsy nitezitra, tsy nijano le spectacle, tsy nijano le fampisehoana fa nitohy avy hatrany hitantsika io. Ka noho izany manentana atsika malagasy, atsika rehefa mankafy tia ambiance, tia fety, aleo manaja ny elanelana, mana satria eo misy sécurité eo aloha eo, matoa nasina elanelana mpijery sy ireo artista ny ireo mpihira fandray anjara, tokony hanaja an'izay ihany koa atsika amizay milamina spectacle, amizay milamina atsika mahazo ambiance mody afapo tsara, mahazo ambiance afapo tsara ihany koa ny artiste izay manome fahafaham-po atsika. Faly ane artiste rehefa atsika maro, volo maro mankafy ambiance, toroka izay ihany koa ireo artiste. Ka izany anantanana atsika rehefa misy spectacle tokony hanaja izay elanelana sy izay tsy ny artiste sy ny mpijery ihany fa na atsika samy mpijery, atsika samy mpankafy tokony hanaja ihany koa satria ny manodidina atsika de mety hiteraka olana amintsika samitsika mpijery ireo spectacle izay na fampisehoana miseho eto Madagascar. Ka atsika mbola manana fitiavana na mbola manana ambiance fa tokony ilaina ny filaminana rehefa misy ny spectacle ohatr'izao. Ka anentanana atsika zay Rijade dia olona tsy mora tezitra fa olona manana tsorapo, izy dia manana réflexe, so ihany izy fa tsy nanipy micro mitovany Cardi B. Fa raha izany angamba tena nijanona, tena nitapitra hatreo ny lanonana fa noho ny Rijade manana réflexe tsapany ihany
fa misy ihany koa ny mpankafy anazy, misy ihany koa ny miaro ny Rijade tamin'izany fotoana izany, tamin'ireo mandeha social media reo. Ka noho izany tompoko lahy, noho izany tompoko vavy, ilaina ny fanajana, ilaina ny elanela, ilaina ny ataontsika hoe fanajana ny elanelana zany, ilaina ihany koa atsika samitsika mpankafitsika samitsika mandihy mijery mandeha mamonjy spectacle, ilaina ihany koa ny fanajana na dia ao anatin'ny ambiance azy na ao anatin'ny fisotroana azy, ilaina ny fanajana an'ireo fepetra izay manodidina izay ambiance izay. Ka tokony han'ny réflexe na misotro ianao na mamy ianao, tokony han'ny réflexe mitovy amin'ny Rijade izay nataony io. Tena mahatezitra aloha raha ny sihitsiny koa le artista mitovy amin'ny Cardi B raha ohatra tezitra izy satria izy manome ambiance antsika. Fa nahoana re tompoko no atsipikinao le rano no sabotage ve zany, no tsy fitiavana ve? Ianao rehefa ohatra tsy tia, ianao rehefa hanelingelina, ianao rehefa mitady korotana, tsy tokony ho eo ianao. Ianao tsy tokony ho eo ianao fa tokony hiala, sy tokony hamonjy spectacle ianao fa tokony hiala. Fa satria mampanakorotana anaran'izay, ambiance tafiditra tsara, ianao hanakorotana. Ka izay ny tadiavana antsika mba hanana ataontsika hoe fahalalam-pomba, ataontsika hoe respect, fanajana ireo fepetra na ireo satria misy ihany koa ny ireo manodidina eo sécurité izay manodidina izay miambina antsika. Tsy zaranao aza entin'ireo sécurité na entin'ireo police gendarme any amin'ny camp ianao gadra any. Ka izay ilaina antsika mpijery mba hankafy ampilaminana mba satria zareo manome ambiance antsika, ilaina ny fanajana zay. Fa misaotra anareo nijery hatramin'ny farany, ka misaotra anareo tompoko lahy, misaotra anareo tompoko vavy. Reto misy fanehoan-kevitra izay noentiny izay nalefany Rijade satria misy ihany manome tsina ny Rijade, nefa Rijade dia tsy nikasy tanana anazy akory, an'ilay olona izay nanitona ny jipinazy. Tsy nikasy tanana hoy izy hoy Rijade satria nandeha ihany ny lanonana tamin'izany. Ka reto misy fampitsahivany vitsivitsy nasehon'ny Rijade, ary Rijade dia tsy tezitra akory izy tamin'izany fotoana izany, fa satria mbola naneho ary mbola nitohy ny lanonana tamin'izany. Hitatsika ny fanehoan'ny hevitry ny Rijade fa izy dia tsy tezitra satria izy nanana réflexe. Fa raha ataontsika hoe misy artista gasy mora tezitra dia fa tsy hay hoe inona tantara niseho taorian'izany. Ka izany no mbola isaorana ny Rijade satria olona manana réflexe izy, olona manana sonimpo izy, ka izay no zavatra niseho. Reto le fanehoan-kevitra vitsivitsy izay naseho ny Rijade. Izay ny mombamomba fampisehoana na spectacle izay nataon'ny Rijade tao Pandoara Tamatavy, sy mitovitovy amin'izay ihany koa nataon'ny Cardi B, izay fampisehoana miavaka kely. Koa azadino miabone Facebook Rijade na TikTok Rijade na YouTube Rijade. Azadino ihany koa miabone YouTube, TikTok Gasy Kamanja. Azadino subscribe, like, comment. Atsika samy gasy mifanohana. Saotra tompoko.